Eto Andaboy moa izao i Apostoly Marc Tatandraza amin'izao fotoana izao haneho ny alahelony sy ny tsy fankasitrahany ny fotodrafitrasa fitrandrahana momba ny fahasimainty eto Toliara amin'izao fotoana izao. Marina zany satria zaho dia zanak'i Toliara. Tonga eto a Toliara ny tenako amin'izao fotoana izao hanamarina fa tena tsy ankasitrahako marina ny fitrandrahana fasimainty eto Andaboy. Amin'ny maha zanak'i Toliara ahy dia mitsangana ny tenako, Marc Tatandraza, manakana tsy misy fepetra ny ny fitsandrahana fasimainty eto Andaboy. Ary eto koa izaho dia manentana ny ray aman-dreny, Président ny Fizafato, sy ny zanak'i Toliara rehetra tsy ankanavaka. Mitsangàna tsika, ndao hiaro ny tanindrazantsika, hiaro ny tanindrazantsika. Mitsangàna tsika zanak'i Toliara rehetra. Eto aho, izaho Marc Tatandraza, tsy manaiky mihitsy satria teto Andraboy teto no nivavahako teny an-dabohy teto no nananganan'i Jesosy ahy tamin'ny maty fa ino ka atanareo vazaha reto fitsanjatsanjanareo fasimainty nareo zany ty miandry anareo sanabavy ty miandry anareo sanabavy ary romotsy zao hitanao io romotsy romotsy satria tsy manaiky ny hamotehanareo ny tanindrazako toy hein amin'ny lakamisy ho avy zao fidinagna an-dalabe amin'ny le 23 août ka magnentagna zanak'i Toliara jiaby ho avy hanao fidinagna an-dalambe tsika izay hanehoantsika fa tsy ankasitrahantsika ny fitsandrana fasimainty eto Toliara. Tonga eto Toliara aho hinanik'izao hiaraka hiady. Zay. Miomàna nareo fa ho avy eo Tatandraza miaraka amin'ny ekipako jiaby. Tsy hanaiky mihitsy fitsandrana fasimainty Toliara eto. Ty miandry anareo sanabavy.